ny fiainana Hanome hamamiana ny fiainana. Caprice, caprice, caprice. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, faly tafahaka aminao ao anatin'ny fandaharana Midi Magnifique amin'izao sabotsy faha-7 faha-16 volana jona taona 2018 izao, fandaharana faha 3 3 3. 333 ny fandaharana arahantsika anio a. Miarahaba antsika rehetra nahatratra izay fandaharana faha 333 izay a. Fandaharantsika anio a dia resadresahana momba ny tontolon'ny zavakanto a. Rehefa sabotsy tahaka izao ihany koa isika dia misy ilay zana-pandaharana parents izay atolotr'i Bledina ka ho avy eo Docteur Sylvia Rakotoarison raha ohatra ka salama soamatsara dokotera dia tonga eo izy hanolotra an'io zana-pandaharana parent io. Ny lohahevitra izay ho dinihana sy ho banjinina ao anatin'ity herinandron'ity dia ny hoe ny fahatezeran'ny zazakely. Ny hatezeran'ny zazakely izany no resahantsika eo satria mety tezitra ny zazakely fa. Tena mety mihitsy, midatsy hoe mety fa tena tezitra mihitsy ka. Bonjour. Bonjour daholo. Comment tu vas? Ça va bien merci maîtresse. Maître. Okay. Maître. Kilomètre. Finango Masaky. Salama. Ino vaovao? Tsisy. Nanakory tsara niaraka tamin'ny flash by omaly? Tsy naninona. Tsy naninona? Naka sary? Tselatselatra mihitsy moa zany ny flash teto niaraka tamin'ny flash by omaly fa ny andro androany kosa dia iarahantsika amin'ny Ngatax. Miarahaba anao Ngatax. Ya, miarahaba anareo jiaby ato amin'ny fandaharana ato, Ngatax moa namana ndreto niany ty, zay efa vognona hamaly zao koa misy fagnontaniagna apetraka ny tsiraikiraiky za vognona hamaly, de efa eto zegny antsika jiaby miaraka niany agnatin'ny fandaharana Midi Magnifique. Ya, izy zany an dia tony be mihitsy izy an, izy rehefa miresaka izy dia tony, tony, ao anatin'ny fahatoniana tanteraka satria izy dia niaraka ihany koa amin'ny zareo avy eo amin'ny Alliance Française Antananarivo, AFT an, Mahaliana, miarahaba Mahaliana Rakotondrainivonona. Ie, faly miarahaba anareo, vonona ka. Faly miarahaba anareo dia faly miarahaba ny tsika rehetra izay manaraka ny Midi Magnifique dia. Hitantsika eto izany fa hiresaka momba ny Alliance Française Andavamamba isika, AFT, hiresaka momba ny Ngatax isika ary hiresaka momba ny Fara ihany koa isika rehefa vita ny zapping ny Finaingo. Manasa anao ary ary mirary indrindra azo fahafinaretana mandritra an'izay ora iray iarahantsika, ora iray latsaka kely satria efa be resaka be za teo. Ndao ary. Resy lahatra ve isika eto ambony plateau hoe tokony ho mafy loha ny lehilahy rehefa miaraka amin'ny sipany? Tsy mety e. Tonga dia mizara roa pastèque a. Ndao jerena sary. Pastèque. Ary ianao mijery sopapa. Zavatra efa hita io ka. Best of. Ndao ary. Resy lahatra amin'izay nareo hoe mila mafy loha ny bandy? Tsy mbola resy lahatra ihany. Ny anah ko ny ilaina dia aza asiana sanga be ilay izy fa manjary hoentiny amin'ilay sanga fa loatra izao tsisy tsisy izao. Tsy miteny angaha tax akory. Vaky pastèque izy koa sanga. Misy amorti le soaka. Ty manaraka ity indray a, ilaina ny mandro a, tsara ny fahadiovana fa azo atao koa ny manafana rano alohan'ny hisasa. Vao omaly ity no nandeha? Ie. Best of omaly ity an, ity ahatsiarovana finaingo rehefa mandro maraina. Best of finaingo. Manome lakinina be. Mandreraka be zoky. Ahoana ny eritreritry Malina aloha? Tsara feo izy, tokony hampanaovana fête de la musique. Manentana tsara mihitsy izy amin'izay. Tena za mieritreritra hoe iny bandy iny, le izy mantsy mifiloha tena le fa mety efa nanao atelier théâtre tao amin'ny Alliance iny. Possible mihitsy. Satria izy tena comédien be mihitsy. Sady tsara manao opéra. Ampidiriko amizay fa. Ein, ho ampidiriko amizay fa zao tsika dia hanaraka ny feon-gazety izay tonontononin'ny fara be kibo. De raha zay fara tsisy kibo. Fara mikolobaka. Za nga hono ato ny cam manao fa tsy ato sao de gaga variana. Hay moa tsy ato intsony aho zao fa ato indray mba mifamadika kely zay sy Finaingo androany dia mifamadika toerana izay. Ny vaovao voalohany ho entina amintsika mahakasika ny lamaody eny e, rehefa sabotsy ohatr'izao tsika mba miezaka mivoaka kely amin'ny mahazatra. Dia mitondra gazety boky, gazety boky voalohany ny Capital hors série an, nivoaka tamin'ity tamin'ity volana jona ity hatramin'ny volana jolay izy ity. Zavatra tantarainy ao anatiny maromaro, indrindra fa ny resaka hoe bizina eo amin'ny tontolon'ny lamaody an, na ny haingo an, ny style rehetrarehetra manaraka ny toetr'andro amin'izao fotoana izao. Fa hojerentsika ao anatin'izay izany hoe ahoana ny fanamboarana an'izany hoe lamaody izany, izany hoe tendance izany an. Ahoana no no ahalalana hoe ity zavatra ity lamaody be amin'izao a? Ahoana no ahalalana hoe ity efa tonta nefa mbola azo averina ihany? Inona ihany koa inona ihany koa ireo marika malaza? Inona ihany koa marika malaza indrindra amin'izao fotoana izao a? Manao ahoana? Efa nentintsika ny Ray-Ban tamin'ny heriny fa zavatra hafa indray no entintsika androany. Ny anah le solomaso fanaovana soudure. Lacoste daholo. Tokony nanao Lacoste androany a, de tokony nanao Louboutin, de tokony nanao. Ny anah le ty Lacoste fa niongotra le. Ah la poste ny anao la poste. Tsy maninona e, rehefa tsy nanao nareo de sary ao fa misy ao fa nitady be da be ah, de zay mahakasikasika ny zavatra ho resahantsika ka atomboko amle hoe avy aiza zany ny niaingan'le resaka tendance sy le style. Avy aiza ny niaingan'ilay izy an? Ho an'ny mpamorona manokana izao tao anatin'io boky io an, dia mandehandeha eny amin'ny fripy ry zareo, na ireny hoe marché aux puces ireny any an-dafy ny fiantsoana anazy an, marché aux puces an, izany hoe mivarotra an'ireny akanjo efa tontatonta tsy azo tsy dia anaovan'ny olona firy ireny intsony an, na ny akanjo efa deuxième main hozy tsika, ilay friperie, dia iny deuxième corps e, iny e, izay izany, dia alainy iny an. De amboariny kely, modifier-ny kely iny an, de le le etikety ao aoriana tsy miala fa iny foana ihany ny etikety hoentin'le akanjo an, de iny avy eo no havaozin'ny zareo an amin'ny fombany de lasa manome style vaovao mihitsy de ohatran'ny hoe zava-baovao be ohatran'ny hoe zavatra tsara be mihitsy le izy. Mitovy mihitsy ny polo anao sy le polo amin'ny sary io zao. Fa ny Fa mbola aza alefa aloha io sarina, eny e tsy maintsy alefa le sarina polo fa avy eo le polo hiverenantsika ihany, de avy eo an. Tamin'izany fotoana izany ihany koa, ny halavan'ny ie, ny halavan'ny zipo an, dia niankina amin'ny toekaren'ny firenena anankiray fa fantaro izay. Toekaren'le vadin'le Miankina amin'ny firenen'ny toekarena. Inona ny antony? Ny antony an, raha fohy izy izany, natao fohifohy ilay izy satria mety tsy ampy tsy ampy vola, tsy ampy tsy ampy vola hividianana an'ilay lamba ny olona tamin'izany dia natao fohifohy ny zipo. Avy eo indray nihalava le izy satria ampiampy indray le vola de ny tena zay mihitsy le izy hoe na venareo efa manana ihany a, misy sariny zay hitanareo io de mitantara an'izay io misy tetiarany io nanomboka tany amin'ny taona 1905 tsy any tsy haiko tsy haiko tany hatramin'ny 2005 de zay zany le tendance niovaova de io jerentsika hatramin'izao io indraindray tsika manana. Tamin'ny taona 1990 zany a tena be vola be mihitsy le olona. De Lava lava le zipo. Tamin'ny taona 1992 be vola be izy an, fa avy tany amin'ny sisiny le vola satria misy fente be mihitsy eto miakatra akany an. De tena io nge tonga amle fomba fiteny hoe tsy ampy didiny le lamba satria tsy ampy vola le olona e, zay le izy. De avy aiza ny resaka tendance? Avy amintsika tsirairay ihany, tsika ihany mi-créer ny propre style antsika, raha tsika zany mahita hoe ty ohatra hoe zao za, ohatra hoe Rina zao manao an'izao paoziny Rina zao, de mijery ny olona hoe hum ohatran'ny mety an, hum de lasa mangala-tahaka an'iny ny olona de lasa lamaody iny na de hoe ratsy be ary le izy ohatra. Iza tena nanao ratsy be? Zay réaction zay le nandrasako. Vivant tsara ianao, tsara be le izy fa tsisy an'izany e. Dia hiditra eo amin'le resaka marika amin'izay a, nandeha efa nandeha teo ny sary a, fa ny nanombohantsika anazy de ny jean Levi's, Levi's Choice. Zany Levi's zany a, efa tany amin'ny taona 1886 zany no niforona voalohany indrindra ary ny hatramin'izao. De izy ny marika ahafantarana anazy a, de misy an'iny étiquette kely orange iny izy amy sisiny, na rouge rouge le étiquette na menamena kely a, de braguette ny bouton-any. Braguette ny bouton-ny. Ah, braguette à bouton zay, bouton zany le hidina. Nanao ohatry ny Etserijereo ihany, tsisy fosiko zany, de misy poche dimy izy a. Zany hoe raha vao Levi's Strauss izy a, ka zip fermeture. Fermeture. Ah, de de tsisy. Tsisy zany. Tsisy fa tena bouton mihinana am'zany vrai ianao. Tena Tsakanao mihinana. Tananao ankavanana, ankavanana mihinana hoe. Zay mihinana. Ay. Za tompoko de mitondra vrai foana eto. Tsy zay. Sady ny maharatsy an'le fermeture anie njary voaketoka. Ah, Ye ah. Aza tohizana tsony hatreto zany Levi's Strauss a, 100 millions d'exemplaires isan-taona hatramin'izay 1886 zay no avoakan'ny Levi's Strauss a, nanomboka tamin'izay taona zay. Faharoa, marika faharoa manaraka tena Fa zao malaza be. vetivety aloha Ie, de alefaso ary. Zavatra ohatran'ny tsikaritra eto aho vao mahatsikaritra an'le izy. Ary le étiquette ke hoe Levi de Strauss. Levi Strauss. Ah. Fa Fa le izy fanafohezana misy a, anazy fa le izy- Levis. Ah, possessif kely izy io tamin'izay nanao anglais. Fa le izy a, mahita ako eny an-tsena eny a, Levis Levis de Strauss. Strauss. Zay le copie. Misy ara le izy hoe Levis de Strauss fotsiny. Copie zany, copie daholo zany, fa ny zavatra tena izy ary ahitsy de ary tena Fa io no ahitsy tena mihitsy izy a, io zany no zao. tena izy io. Ay, de Levi a Strauss, fa zay le nitenenindrina teo zay hoe possessif kely de lasa hoe Levis le izy. Faharoa manarakaraka an'izay, tena Fa le lamody be atsika hatramin'izao sady be mpanao be, Stan Smith, ny Stan Smith Eto akaiky eto zao Adidas. misy an'i Dada zao manao dada. Ahay. Efa tamin'ny taona 1963 ny zany Stan Smith zany a, ary tamin'ny voalohany Robert Azo mihitsy ny esoriny hoe de nalaina sary. Tena nazy miaraka amin'le ohatran'ny malotoloto kely. Zay mihitsy io zany ty io zany tsy Maloto nahita hoe avana vrai cuir le kiraro e, vrai cuir le kiraro, fa misy manko le izy tsy cuir mihitsy fa simili na hafahafa be le cuirany. De Dada aloha fantary fa ny anaran'ny ny Stan Smith aloha tamin'ny voalohany de hoe Robert Hayler, zay ny anaran'ny mpamorona le kiraro. Le Hayler Ary atao zay ihany anaty koa Highliner reny. Ay, Highliner zay. reny, fa resaka kiraro tennis io ny resahantsika. Tsy Stan Smith zany ny anaran'io tamin'ny voaloha fa Robert Hayler ny anarany tamin'izany, zany hoe ny anaran'ny mpamorona azy. Izy de tsy inona akory fa mpanao tennis malaza tamin'izany fotoana izany, frantsay io raha namany io. De tamin'ny taona 1978 izy vao niova hoe Stan Smith a, 1978. 1978. Zay vao niova hoe Stan Smith ny anaran'le kiraro a, de nahazo ny signature niaraka tamin'ny Adidas ihany koa izy. Zay zany vao niova le izy a, satria nisy starana tennis américain ihany koa mba niteny hoe oragna zay zany ny star tamin'izany e, de novaina hoe Stan Smith satria Stan ny anaran'le izy a, de natao an'izay ny anaran'le izy. De nanomboka tamin'izay taona zay, tamin'izay fotoana izay a, de 80 millions a ny atotan'ny Stan Smith isan-taona hatramin'izao, 80 millions d'exemplaires io. Pointure confondue. Toute pointure confondue. Ka iny nge rehefa mamokatra anankiray ianao e, tonga de mitomboka any amin'ny pointure deux hatrany amin'ny pointure zay ngeza indrindra, de zay ny série iray, de mandeha arakarak'izay le izy. Fahatelo ke ndraso viky vetivety a, ny polo Lacoste am'izay, de veriny eo le sary io polo Lacoste io, de manana ny tantarany io. Jean René Lacoste no nanao anina izy tam'izany, mpanao tennis izy, de lava tanana ohatry zao andriny zao foana ny akanjo anaovany. De ozy izy hoe mantsy anao créateur anankiray hoe mafana be le lava tanana fa mba anamboary polo simple simple e. De tamin'ny voalohany nanamboatra le olona de fotsy foana ny polo tam'izany. Satria io a fetina manao tennis mihitsy io tam'izany. Tam'izany de golf ihany koa raha tsy diso a, de Fa ny fotsy ho an'ny tennis. de fotsy foana, de taty aoriana vao nisy ny couleur couleur be dia be io, izany hoe tamin'ny taona tamin'ny taona firy moa izany? 1980. 1951 tany ho any no nahazo Fa ty marika ny Lacoste ty anie zany mety hahatanteraka an'le fomba fiteny malagasy iny ianao raha mapango ara misy voay. Satria maninona? Satria latsaka ao io zao de misy voay. Tsisy raha mapango ange eo. Miantona eo io. Fa le izy nge tsy voatery miteny raha ohatra ka tsisy ho tenenina e. Zay ke, manjary manalava fotoana. Alazao fa mety fafiny kely fotsiny. I Vika nanao perfecto androany. Dia ny perfecto ihany koa tsinona anisan'ny lamaody be amin'izao perfecto Scott. Raha manontany nareo any an-tokantrano any iza le Viky an, dia Viky le Viky magnifique, mpanao tirage ny jeux izy. Ah, mpanao tirage au sortilège. Ah, ohatran'io zany zao an, Viky fisarihana. Io an, fantatrareo taiza ny niatombohan'ireny, tsy fantatrareo. Ny atombohan'io blouson cuir io an, cuir tena vrai cuir daholo ireny an, fa amin'izao misy tsy cuir mihitsy ilay izy fa simili satria efa misy ny copie, fa ny tena hoe ny vrai perfecto Scott izany dia niainga tamin'ny tantaran'ny zareo frère Scott. Ay! Frère Scott izany tsinona efa nisy tsy le hitantsika amin'ny série amin'izao an, fa efa taloha be, efa tamin'ny 1928. Aa mbola tsy mandeha ny kirarona basket azafady indrindra. Aa tiako tenenina mpanao basket le frère Scott tamzany. Taingina any izy Harley, taingina Harley Davidson. Concessionnaire ana Harley Davidson no mba niangavy hoe mba manaovy nareo an'itony an'itony blouson itony an, fa tsara le izy an, mahatanty choc ho anareo mpitaingina moto, de zay no niatongavin'ny Perfecto Dia avy eo lasa hoe tsy frère Scott intsony zany fa frère moto. Aa dia lasa malaza be zany ny Perfecto amin'izao fotoana izao. Farany kosa dia mahakasika an'ilay Air Jordan. Ny Air Jordan taloha dia Nike fotsiny. Fa rehefa tonga ny fotoana izany hoe nanomboka teo amin'ny taona 1992, 1992 an, dia napetaka teo an ilay sarina Sarin'i Jordan mihitsy iny. Jordan manao dunk zany. Fa Nike fotsiny izy taloha, de tamin'ny 92 izy vao nanomboka napetaka le insigne kely le hoe Jordan iny. Zay ny tantaran'ny Air Jordan, zavatra nentiko teto a, zavatra hoe lamaody mahakasika fiainantsika andavanandro amin'izao zay hita hoe miroborobo be. De zay mahakasika ny lamaody. Fa resaka farany sisa. Farany foana ianao, ianao koa farany misy manajana. Lamaody ihany izy ity fa efa niteraka polemika be tany andafy tany, tany à Paris tany, ny kiraro Louboutin nataon'i Christian Louboutin. Ny kiraro Louboutin tsinona dia be dia be ny contrefaçon, kiraro à semelle rouge na hoe menamena ny faladiany. Lafo indrindra ny vidiny. Lafo indrindra io kiraro io. Amin'izao fotoana izao zany an. Tsy mampianjera mihitsy io. Mampianjera ihany izy rehefa tokony hianjera ianao ka. Rehefa misisika any amin'ny Rehefa misisika amin'ny lavaka kely io na pavé dia mianjera ihany ianao na ianao malemy lohalika. Dia izao ilay tantara an, ilay tantara tsinona nitorian'i Christian Louboutin zany an, ilay contrefaçon be dia be dia be manao contrefaçon an'ilay izy, anisan'izany Van Haren zany no exemple hoentiko eto hoe nanao contrefaçon. Tena tsy vanona akory vanona reine zany. Tena tsy vanona reine. Tsy vanona mihitsy izy e. Dia niakatra tribonaly mihitsy ny raharaha dia nandresy ny Louboutin mazava ho azy. Dia io zany efa nareten'ny Union Européenne mihitsy hoe la couleur peut être déposée comme une marque. Ny couleur an'io semelle io zany dia efa marika an'io kiraro io manokana. Saika nitondra moa za fa adino le izy. Ny anah couleur ny semelle ko marron marron. Aa Louboutin an, menamena foana ny semelle na inona na inona. Fa misy sary ao misy hoe contrefaçon, misy hoe tsy izy le izy, tsy izy zany iny. Tena lava be. De maninona? Ndao ary hanaraka ny dokambarotra amizay. Caprice. Salto. Manome hamamiana ny fiainanao. Takela via pleine dents. Mirary asaramanitra feno tsiro ho an'ny Malagasy rehetra. Tic 3, filalaovana ny Quinté Plus, Carte Plus ary Tiercé mitambatra ao anaty tapakila iray. Raha ordre ny Quinté Plus, tonga dia ordre avy hatrany ihany koa ny Carte Plus ary ny Tiercé. Tic 3, mitamba be. Jetcom Madagascar et la Starlight vous présentent Regina 2018. La première grande fête foraine de l'indépendance, le 25 et le 26 juin à l'ESCA à Tanmen. Plusieurs espaces de jeux et divertissements pour toute la famille. Concours de danse avec Danse encore. Plusieurs animations avec Jess Flaviwan, Jasmine le Clown, animation à Ridge à partir de 18h. Venez nombreux Maman Elle a dit maman Regardez, il marche Pour s'éveiller, votre bébé a besoin d'être en bonne santé. Mais tu manges tout seul, toi Blédina a conçu les céréales Blédine et le lait Blédilait Croissance pour que votre bébé vive pleinement chaque étape de sa croissance et de son éveil. Tu dessines Bravo Blédine et Blédilait Croissance, partenaires de ses premières fois. Machine de chez Massine au quotidien. Massine, un accès vers l'avenir. Gillette Bleu 2 avec sa bande hydroactive Lubrastrip vous rase de plus près sans toutes les entailles et coupures. Passez au Gillette Bleu 2. Gillette, la perfection au masculin. Fotoana iray manahiran-tsaina antsika vehivavy ny fadimbolana. Tsotra ny vahaolana, Sleepy Lady. Malefaka aok'izany ny serviette hygiénique Sleepy Lady noho ireo akora voafantina nanaovana azy, natao ho zakan'ny vehivavy rehetra. Toa tsy heno akory ny fisiany noho izy manify nefa mifoka sy maharo tsara. Tontolo andro mahafinaritra, miaina an-kahalalahana sy tsy misy ahiahy, apetraho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Araka ny efa fantatrao, ny couche Sleepy ihany koa dia manome fifaliana ho an'ny reny sy ny zaza noho izy maharitra mandritry ny alina manontolo. Ny antom-pisian'ny fandaharana Midi Magnifique dia hampahafantarana anareo any an-tokantrano any ny zava-misy manodidina ny tontolom-piainantsika rehetra zanak'olombelona ka dia tonga ny fotoana izao hampahafantarana anareo ny zava-misy amin'ity herinandro vaovao ho avy io. Ndao aloha tsika hanaraka faingo kely arany. Rehefa mangataka fitenenana dia manao aza-tsiny, rehefa mangata-dalana dia manao azafady, ka raha hiresaka amin'izy mianadahy ireto aho dia handefa hira aloha hoe azafady vetivety. Hira azafady. Azafady e, mbô miangavy e. Azafady e, mbô miangavy e. Azafady e, mbô miangavy e. Efa tokotagnako aleva, tsisy anao za tsisy raha efa, iagny lavitra anao za tsy nahefa, otrino trosanao fa za vognony agnefa, ny malaigny mahita antsika tsy magneva, satria za mako anao malemy fagneva, nefa. Za re manilindranivy mahita anao za fa mandresitra Haiko ndraiky hoe za nandratra raha fa iny ihany za vognona hifandamigny Tsy kiniako fa modoaka na kely vola za fa tegna diso marigny Haiko ndraiky hoe za nandratra raha fa iny ihany za vognona hifandamigny Tsy kiniako fa modoaka na kely vola za fa diso e Azafady e, fa tsy ataoko raha karaha igny Mbô miangavy e, diso za fa tegna diso e Azafady e. Koa rehefa afaka ny faty falana vavany dia mandeha amin'izay ny resadresaka iarahana amin'izy mianadahy ireto amin'ny alakamisy faha 21 volana jona ny fetin'ny mozika eran-tany. Ny antsika kosa dia atao. Anio faha-16 ny volana jona, anio hariva manomboka amin'ny iray ka hatramin'ny dimy etsy amin'ny Alliance Française n'Andavamamba. Fa inona no mahatonga an'izany fa dia tena mahaliana anay tokoa ny valin-teninao mahaliana. Ny mahatonga ny le izy moa izany an, araka ny hoe ny amin'ny vingt et ny amin'ny 21 io tsinona andro alakamisy, dia mba hisokatra ho an'ny olona rehetra izany an le hetsika io dia natao andro andro sabotsy. Dia ampahan'izay koa miavaka be mihitsy ny fetin'ny mozika amin'ity taona ity. Ao amin'ny Alliance Française moa izany ny resaka amin'io satria ho hisy scène anankitelo samihafa ao amin'ny Alliance Française. Ao ny scène ny musique actuelle, dia ny scène ny musique tropicale, dia ny scène ny jeune. Amin'izay zany an, tsy misafidy tsy misafidy zany zay hoe hoe mozika zao manokana na zao manokana fa mitambatra ao daholo ny karazana mozika rehetra ary mifanaraka amin'ny itiavan'ny tsirairay. Raha ohatra ve ka aty ivelany zany mihaino an'izany tsy misavorovoro be ve ny feo heno ao anatiny ao? Zay aloha no tsy atahorana satria ny efa misy mpandraharaha manokana momba izay dia tsy atahorana hoe hifangaro ny feo an'ny scène tsirairay aby amin'izay. Efa sonorisé zany ny ankabeazany. Sehatra anankitelo eo amin'ny Alliance etsy Andavamamba. Ny vavahady eo amin'ny Alliance anefa ny anankiroa raha tsy diso ny fitadidiako ahy. Avy aiza izany ny fanintelony miditra sa miara-miditra? Ahoana ny fomba ahafahana miditra amin'ny sehatra anankitelo? Bien ary ilay izy an, toa vavahady idirana iray ihany, vavahady ivoahana iray ihany. Fa juste fotsiny hoe rehefa mandeha amin'ny scène iray, rehefa handeha ho any amin'ny scène ny parking est izao nareo an, dia mandeha amin'ny partie est izany. Raha ohatra ka ein, ie ohatra. Na raha ohatra nareo ka hoe ho ao amin'ny scène scène ny musique jeune izay eo amin'ny hall dia miditra avy eo amin'ny accueil. Dia raha ohatra ka ho any amin'ny par- ny scène ny parking ouest indray an, izay any amin'ny musique actuelle dia mandeha mankany amin'ny partie ouest Aiza moa izany le parking est dia aiza le ouest? Indraindray eo misy manao baolina rehefa atoandro, est io sa ouest io? Eo amin'ny le manao baolina io zao an, any amin'ny est. Zany hoe an, ho antsika izay tsy mahafantatra zany an, dia avy aty amin'ny côté an'ny complexe scolaire zay no misy ny sehatra ho an'ny jeune. Ho an'ny ho an'ny tropical. Tropical, tropical. Fa le avy aty amin'ny ilany kosa indray an, fa madika amin'io izany hoe eo anelanelany eo le trano be an'ny Alliance Andavamamba io an, dia eo amin'ny ilany eo indray an, misy ohatran'ny cabane kely izay eo amin'ny sisitsisy mikiokiondrano eo an, dia eo indray an, musique actuelle. Dia ao anatiny Dia ao anatiny Dia ao anatiny tonga an dia- tropical rehefa le manosoratra anarana nareo hoe hanao cours de français dia ao anatiny ao le izy an, ao ny Zay mihitsy. Zay le izy e? Zay mihitsy le izy. Afaka mba tantaraina ve izy avy manao ohatrany hoe santisantionany fotsiny amin'izany hoe za zao mety hainga taxi eto sady tropical ny jeune sa no actuel tsy haiko intsony e, izy rehetra zany Ie, ao foana izy. fangaroaro aloha ny izy raha ny Sa izy efa anany jeune fa intsony izy e? ataoko hoe any amin'ny ataoko any amin'ny jeune ny ny misy anazy zany raha ohatra ka hoe izay. Dia ao amin'ny actuel zao a, ahitana an'i Christelle ohatra, na koa hoe Mafonja, na ary ahitana koa ny AF Jazz. Dia ao amin'ny actuel ao zany ahitana kokoa ny raha hoe style jazz, pop rock, musique traditionnelle revisitée, roots, zavatra ohatr'izany. Dia ny any amin'ny tropical indray an, ahitantsika an'i Jarifa ohatra, na koa hoe Ariana na Mija. Tsy ny fantatr'isika rehetra angambany izay mpanakanto rehetra izay. Ao indray an, araka ny maha tropical anazy izany dia ahitana ny mozika izay hita eto amin'ny any amin'ny faritr'i Madagasikara izany. Dia ny farany an, ao amin'ny jeune, angamba ny inoako fa ho fantatry ny ny ankabeazantsika rehetra, misy an'i Ariane, Kimja, Tsekma, Rapadango, maromaro. C'est à dire hoe style ny musique ao zany plutôt rap, rnb, ragga dancehall, zavatra ohatr'izay. Zay izy io. Misy fidirana? Tsisy vidim-pidirana fa maimaimpoana foana ny ao amin'ny Ary Alliance misy Française. vidim-pivoahana? Vidim-pivoahana arakarakareo ihany. Ankoatran'le vidim-pivoahana tiany tenenina hoe maimaimpoana moa le mipipi eo? Tsisy ka. Maimaimpoana fa tsy atahorana iny. Manomboka amin'ny iray ora no fampisehoana dia mifarana amin'ny dimy. Ny fampisehoana rehetra, ny sehatra anankitelo miara-manomboka amin'ny iray ora dia miara-mitapitra amin'ny dimy. Rehefa avy eo izany tsika rehetra raha vao vita midi magnifique dia mandeha mankany avokoa. Fa izao tsika dia hiresaka amin'ny Ingahy Tax a, rehefa vita ity hira anankiray ity an, ity hira anankiray ity an izay anisan'ny ilaina tokoa amin'izao fetin'ny ray izao an, dia matetika ny fetin'ny ray an dia manao complet daholo ny lehilahy, ka dia andao tsika hanahaka ilay hira hoe grand complet ary e. Manakory zay? Asala, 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 asala. Yeah, ino ndraiky raha karaha zegny? Efa tsy ndraiky za na regny zegny. Maromaro koragna mandeha ambadika agny, ke ambara-pabe maso feky izy ty niany. Momba iry zala, artiste grand complet miaraka amina mpadihy zegny maventy za eny mandiniky, tsy nandiniky. Tsy any za raiky mavita izy ty ka aza tia tegna fandre i efa hany ty mba lamoziky na za eh tsy mamely dingy na maro ny olo magnaratsy maromaro zay ka ny mankafy Ninay ty mba lamoziky na za eh tsy mamely dingy na maro ny olo magnaratsy maromaro zay koa ny mankafy. La mozika vahiny fa mivoatra ary ny tanora mira tsy dia bado loatra. Matoa za enke i dian'olo ary mahazaka tourne ambanivolo ke dika zegny aminay aty lakile zay tanimbana feno olo fôntry be tsy mila mitondra musicien grand complet platine fa mahavita sac karakôry DJ. Ninay ty mba lamoziky na zahay tsy mamely bingy na maro ny olo magnaratsy maromaro zay ka ny mankafy Ninay ty mba lamoziky na zahay tsy mamely bingy. Ingahy Tax grand complet a, hay le complet kay le grand complet kay le izy fa tsy hoe complet le nieritreretiko teo le izy a, heveriko hoe grande taille le complet, tsy zay le izy kay. Inona vaovao anao? Ya, tsisy vaovao, vaovao donc mangatsiaka Antananarivo tsy dia mahazatra loatra zay, zay avy amin'ny faritany agny tsy dia zatra mangatsiaka loatra, ya. Handray anjara ianao amin'ny rehefa avy eo amin'ny Alliance Française etsy Andavamamba ao amin'ilay sehatra tsy mandray? A? Nga tsy mandray izy? Ah, misy fandraisana anjara ataoko amin'ny Alliance Française fa izy tsy Antananarivo eto fa amin'ny Sambava agny. Amin'ny Sambava amin'ny 21 juin. Amin'ny 21 juin. Ah, ianao any Sambava mandray. Ya, agny. Fa tsy Antananarivo. Alliance Française koa moa any Sambava? Ya, misy jiaby district jiaby misy. Presque misy. AFS zany ny dikany any. Ha? Ha? Sa za AFT? AFS. Zao zany an, ny taxe zany an dia amin'ny lakamisy any amin'ny AFS. Ya, Sambava, Alliance Française Sambava. Ohatrohatran'ny hoe ny fandraisanao anjara any amin'izay. Ya, karaha ty fa fandaharam-potoanan'ny Alliance Française Sambava amin'ny amin'ny fotoagna io. Misy audition zay karakarain'ny Alliance Française Sambava agny amin'le jeune amin'ny tanàna zay mbô ahafahany mi-participe na slameur izy na danseur na chanteur. De amaray am'zaigny finale. Amaray finale de za zegny amaray mandeha Sambava agny sady membre de jury ka za amin'le raha io de za de mifidy ze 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 lany amin'ny slam, danse, chant de amin'ny 21 juin am'zay jeune aby regny ahafahan-jare magnaboaka talenta-jare ampahibemaso am'le amin'ny podium, ya. De enao no tête d'affiche eo amin'ilay izy? Ya, zay. Mety hoe hira firy eo no ataonao amin'io andro io? Satria Sambava tany faviako za tsy mi-limite feko hoe hira firy fa ze fahafampon'ny jeune jiaby io ataoko. Any moa anao boaka Sambava? Ya za fa Sambava. Ohatra zegny za mi-limite hira 10 de raha ohatra ka le jeune ah zay mbola tsy afapo de mbola ampiako 10 araiky koa jusqu'à zare empaka. Mety tena 22 zany vao tapitra ty. Tsy hay feky na firy na firy satria tany faviako zegny Sambava za tsy maintsy magname maximum. Karaha zegny. Illimité. Ya. I Ngatax ankoatran'io aiza koa ny hetsika mety hoe ahitana Ngatax amin'ity ataoko hoe enim-bolana manaraka ity mandrapatonga amin'ny faran'ny taona? Ya. Après i événement Alliance Française io moa zegny mbola misy distrika roa miambigny Sambava, Vohemar ndraiky Andapa, 22 Vohemar de 24 Andapa, de après zegny amizay mipody Antananarivo eto fa misy sortie extérieure. Ya. Andeha hanao tournée Europe? Ya, à France. Sao de mba hoentinao zay? Ya, antsika jiaby io andeha aby. Ya, ny zavatra tsikaritro matetika rehefa any ianao de manao clip. Misy antony manokana ve? Ya, misy antony manokana sady mba magnova le sary mahazatra hitan'ny be sy ny maro agnatin'ny clip tsika gasy. Le environnement zay de efa miavaka be. De sady en même temps koa zay magnararaotra magnano studio na somary lafo be par rapport amin'ny aty zegny le agny fa le qualité n'le son miboaka tsy mitovy. De aleo zegny magnano aty mitady vôla mare aty de agny amizay magnano azy amina raha mba tsara. Fa tsy hoe ya fa tsy hoe anao tonga avy andafy agny de efa aiza tany misy magasin mivarotro kiraro, aiza magasin mivarotro lamba de efa magnararaotra any fa aleo mba ampiasaigna amina asa le raha. Ka regny le sofin'ny mpitendry regny zegny mba afa-po. Misy hiranao zay hoe masiaka. Ino masiaka io? Omby? Ah non Sa non. olo? Oh, antsika olombelo le misy fotoagna antsika mahavita masiaka karaha ataon'ny rano, misy izy rano mafana, misy izy rano mandevy, misy izy rano misy rano matimaty. De misy fotoagna zegny le fon'olombelogno io zegny efa izy masiaka de efa masiaka izy, karaha za manokana za mi-s'exprimer za à travers an'le hira ataoko, karaha azafady teo zao misy dikany manokany, de le masiaka volagniko zay koa misy dikany manokany, de même le grand complet teo vao maika misy dikany koa igny. Zany hoe iainanao daholo ny hiranao rehetrarehetra? Ya, za tsy mahavita manoratra koa tsy situation iaignako. Ya. Raha vao misy hira zany eo zao ohatra mandeha hoe I love you baby. An? Ya. De tonga ianao zany de efa love be zany ianao zay dikany tonga de fantatra hoe love le zalahy ty e. Ya, raha ohatra ka. Tia an'i bebe any izy. Ya. Fa le izy zany efa hoe fiainana tanteraka foana zany le sa tsisy mihitsy zany hoe imagination hoe tiako ianao Malina atolotrinao itsy kintana be dia be itsy amin'ny lanitra itsy. Ah, tsy voatery karaha zay ndraiky anie. Misy fotoagna zegny karaha antsika jiaby zao amin'ny plateau eto ohatra. Asa hoe tsy voatery situation iaignako fa le izy fa asa hoe ny. Ay situation hoe misy zany hoe Ya, raha misy amin'ny fiarahamonina. Karaha hira grand complet zao tsy taminah taty izy nitranga fa tamin'ny namako artiste hafa. Le namako artiste io zegny jeune artiste izy de nahazo kirana avy tamin'ny ry zalahy le artiste grand complet le mitondra musicien aby reto. De nikian'le artiste grand complet le namako ty hoe tsy mozika io ataonareo satria nareo tsy mitondra artiste grand complet fa mampiasa DJ sy platine. De de nitarai- de nitaraigny zegny le bandy kely tsy saky ny nanohitry le olo aby io de za koa moa zegny mbô artiste mampiasa DJ sy platine de hoe ino mahatonga anao mikoragna raha karaha nefa antsika io 2018 musique efa mivoatra. Ya, aty classique fa aty izy mivoatra. De lasa amizay za na tafanoratra le hira grand complet avy teo. Raha karaha zay. Ingahy taxe olofotsy, azo lazaina ve fa efa tonga eo amin'ilay nofinofinao ianao taloha hoe za dia lasa mpanakanto, efa tonga eo amin'ilay toerana neritreretinao ve ianao amin'izao fotoana izao? Mba, mbola. Sady za zegny tamin'izaho mbola nianatra tamin'ny université Barikadimy tsy nieritreritry hoe hieritreritra hoe carrière mihitsy le raha fa juste hoe ambiance. Satria tamin'ny fotoagna zay nisy namako aby zay kôfa tsisy raha atao, tsy mianatra igny de mandeha studio de mba magnaraka satria tsisy raha atao. De teo am'zay de ah aleo mba manao kely de manao kely de nangala stylo taratasy de nandeha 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 de jusqu'à izy tonga eto fa mbola tsy tonga am'le phase le ieritreretana. Ianao zany an boaka Sambava. Ya. De tany Barikadimy nianatra. Ya. De eto amin'ny Midi Magnifique ianao manao fandaharana. De avy eo ianao andeha ho any Frantsa indray hanao clip. Ianao zany mandehandeha be mihitsy ny fiainana. Ya, efa za mipetraka tany fa une semaine maximum za mipetraka eto de efa mandeha tany hafa koa. Teo zao za tamin'ny semaine tamin'ny week-end farany teo ta Fort Dauphin. Ah, de tsy nitondra langouste? Nitondra za fa efa lany. Tsy mba nitondra ho anay? Nitondra 2 kilos mihitsy za fa efa lany. Hohanina amin'ny mayonnaise zao za. Mamay. Eny ary e, de mirary soa anao an, vita soa amin'ny zavatra rehetra izay irina sy antenaina ho tanteraka tokoa. Tsy hitazona ela mahaliana koa isika fa mainka andeha hikarakara izy sao dia bedy eo izy hoe mbola lozana mbola mijanona aty miseho télé ihany. Fa ho avelantsika izy an dia ho amin'ny manaraka indray. Manaraka indray. Ya, misaotra betsaka. Misaotra tompoko. Clip anankiray ahafahan'izy mianadahy mametraka ny veloma. Mifankariny lasy kara ankizy ndraiky ankibe ke amboara zay gôgnona raha ataontsika samby isanga. K'aza mifania amina, very lavitra anao k'andeha hifaninagna. Baiboly an-tagnan-Jagnahary, an-tagnan'ny Tompony matoa za magnadary. Samby raha ataoko ty manafo tsisy maharesy ke aza kelikely ka ty angala sary. Namono biby tsy nahafaty izy e. Ny foteran'ny lohany e. Namono biby tsy nahafaty izy e. Sambory ty paina omby ny tigeny. Iaretar k'aza manegny. Iaretar k'aza manegny. Namono biby tsy nahafaty izy e. Ny foteran'ny lohany e. Namono biby tsy nahafaty izy e. Sambory ty paina omby ny tingely. Iaretar k'aza manegny. Iaretar k'aza manegny. Efa mandeha amin'ny lalantsara farany amin'ity fandaharana sabotsy ity isika, tonga indray isika amin'izao ao anatin'ny zana-pandaharana Parents izay atolotry ny Bledina iarahana amin'ny Docteur Sylvia. Miady rima be ny tenenin'i lah. Anao Docteur. Mety mihitsy. Miarahaba antsika any an-tokantrano dia miarahaba anareo eto amin'ny plateau ihany koa. Ya, jingle kely ary. Ledina manolotra anao Parents. Hiresaka isika anio momba ny hatezeran'ny zazakely 18 ka hatramin'ny faha-36 volany. Crise-n'ny fahatezerana izany no tena iresahantsika. Ndao ary. Misy ny zaza misy tsinona ny zaza mora tezitra dia misy ny zaza tsy mora tezitra ohatrantsika olon-dehibe ihany fa tsara ho marihana hoe fomba anankiray amoahany ny tsy fahaizany mamoaka amin'ny fitenenana ny fihetseham-pony sy ny filany ny krizin'ny fahatezerana. Ahoana ny fisehon'ilay krizy? Nareo ve tsy mbola nahita ankizy hoe tezitra be? Mitomany be izy an! Misy izy le mikikika mafy be an! Io zao midongy be mihitsy ehe! De mandakandaka be izy an! Misy ihany koa izy an manaikitra mihitsy izy rehefa tezitra, misy an le mikisikisina amin'ny tany be ireny, misy izy an manipy entana, misy izy an tsy mety raisina. Zany zany an, ohatran'ireny hitanareo ao amin'ny sary ireny an, ny fomba anehoany. Midongy. Eo izy midongy, tsy miteny, tsy manao n'inon'inona izy fa eo fotsiny izy. Fa inona zany mahatonga anazy manao an'ireny fihetsika ireny? Araka ilay noteneniko teo hoe tsy hainy ny mampiseho sy miteny amin'ny resaka ny fihetseham-pony. Izay no tena mahatonga anazy. Na ho an'ny ankizy efa mahay miteny arany an, satria ankizy 36 volana izany efa somary mahay miteny ihany dia Tsy hainy ny miresaka amin'ilay izy. Dia izay izany no fomba hitany hamoahana anazy. Tsy hainy ny te manao ilay sa matahotra, mety matahotra koa izy hoe ho bedy raha vao miteny. Ie, mety matahotra koa izy hoe ho bedy fa ny antony mahatonga anazy manko an, mety azokazonareo an-tsaina ihany ve? Ohatra hoe tsy avela manao ny tiany, izay tiany izy. Ohatra hoe te hihinana glace izy dia nefa tsy mahazo glace izy. Ie, izany izao mahatezitra zazakely hoe tsy avela manao zavatra tiany izy. Na koa. Mbola tsy voky izy dia lany sahady ilay sakafo. Ie, ie ho an'ny finainiko raha vao resaka noana izy an, za no tena tonga dia mahatezitra mihitsy izany, na asaina manao zavatra tsy tiany ihany koa izy, dia izay koa mety mahatonga anazy tezitra, na misy zavatra tsy azony ny zavatra iainany, ohatran'ny hoe matahotra izy ohatra, dia tsy hainy mamoaka anazy fa manao an'ilay crise ohatran'ilay teo izy, na miahiahy izy an, dia ataony ohatran'izay ihany koa, na mitaintaina izy, na marina mihitsy ilay hoe noana. na reraka ihany koa dia izay no mety mahatonga an'ireny crise ireny izany. Inona no atao rehefa hoe manao crise ilay zaza? Tambatambazina sa bedesina? Hoentina am-bavaka. Ametrahan-tanana. Ie. Rehefa manao crise aloha ny zaza anankiray a, dia ny antony ankoatran'le teo a, mety hoe amenao anazy daholo ny zavatra tadaviny rehefa le manao crise izy, ny dikan'izay a, raha manao crise be ohatran'iny izy a, tsy tonga dia amena anazy ny zavatra tadiaviny fa avela mitokana eo izy a, atao hitan'ny masonao foana izy ary izy koa mahita anao a, dia miezaka koa zany ianao a mampitony anazy. Ianao ray aman-dreny aloha raha vao manao an'iny crise be iny izy a, ianao tsy maintsy tony voalohany fa tsy miara-kizitina be sy miara-mitabataba aminazy eo koa fa raha tsy izany a tsy mety mihitsiny. Tsika manko matetika raha vao mahita an'iny dia tonga dia tezitra hoe fa inona koa izao no mampitabataba anao eo na inona koa izao no mampitomany eo fa isika ray aman-dreny no tsy maintsy tony voalohany indrindra. Dia izay ilay noteneniko teo hoe tsy amena anazy izay tadaviny fa rangahy tsy tony mihitsy hoe hay. Tsisy fitoniana mihitsy io mila. Tsisy fitoniana mihitsy. Mila anaovana asa fampaherezana. Tony miteny an'le hoe fa maninona ndray ary. Na ny zaza matetika ihany koa tsy mahazo attention, zany hoe misintona anao izy zany hoe mba jerevo aho re olona, tsisy iraharahianao anazy mihitsiny, zay koa zao anisan'ny antony mety mahatonga anazy manao an'iny izy tezitra be iny, de tsy hoe le izy tezitra be iny de tonga de mitangorongorona eo aminazy eo daholo ianao fa tena zay no teneniko hoe resahana izy aloha hoe hay tezitra ianao, de raha mbola manao an'iny izy tezitra be iny an de avela ho tony irery izy, zay zany tena marihako mihitsy ny hoe avela ho tony irery eo izy rehefa tsy mety raisina, rehefa tsy mety ho tambatambazana, satria samy manana ny fombany ny ankizy anakiray hoe inona no mampitony anazy. Raha ohatra eny imason'olona manko tsika matetika menatr'olona raha vao le izy mitomany be ka zay de zay le teneniko hoe atao an-tsaina zany hoe tsika ray aman-dreny tsy anjely akoriny a, samy manana ny fomba fitaizana ny zanany a, ianao ihany no mahafantatra hoe raha avela mipetraka elaela eo io zaza io a de tony, de zay ny atao amin'le zaza rehefa avy. Ezahana zany an, avoakany hoe inona no nahatezitra anazy teo. Rehefa le tony izy an, de raisina tsimoramora, tambatambazana, rassurena tsara fa tsy hoe rehefa tony izy de enao ndray no tonga de hoe inona zao no nampitomany anao teo? Manao hoe hay hay very ho akaty ihany e. Hay ho akaty amiko ihany nefa teo tsy mety raisina fa mampifilafila. Ie. Manao an'izany ka. Fara raha. Sy Ashley oa tsy manao an'izany maman oa. Sy Ashley. Hay ve Ashley koa moa ny anaran'ny zanako fara e. Ie. Dia. Efa hoe efa tsy mampiasa sachet intsony izao. Mampiasa sachet plastique ihany. Dia ohatra izao tena omeko ohatra mihitsy hoe raha milalao eo ilay zaza. Dia matetika izy an manao puzzle ohatra na manao lego. Dia tsy vitany indro hoe te hanao trano avo be izy. Dia alefany foana ilay izy, alefany, alefany dia eo amin'ilay inona moa ny anaran'ilay? Dia mianjera. Dia mianjera foana. Dia iny vao mainka tonga dia mahasorena be an'azy. Dia iny amin'izay rehefa tony izy dia resahanao hoe hay ilay ianao tsy nahavita an'ilay izy teo an no mahatonga anao tezitra be teo. Dia mieritreritra izy hoe hay moa izay tokoa izany. Mila atao fantatr'ilay zaza izany hoe inona ny antony nahatonga an'azy tezitra. Fantatr'ilay zaza ilay izy dia avy eo koa fantatrao manodidina sy ny ray aman-dreny ahafahana misoroka an'ilay izy. Mampitaintaina ve ny zaza tezitra? Mila hoentina any amin'ny dokotera ve sa tsy mila? Eo amin'ny faha enina an, eo amin'ny faha zaza 18 ka hatramin'ny 36 volana no resahantsika dia amin'iny izy an mbola ezahana foana izany no mampamoaka an'azy an'ilay hatezerana. Ankoatra an'ilay hoe miresaka aminazy teo. Ohatra ny hoe asaina manao sary izy, asaina manao sary izy na asaina manao respiration izy, fomba fiaina ilay hoe miaina mafy be dia mi-expirer mafy be, iny izany an mampitony anazy. Hevitra anankiray hafa koa raha ohatra ka misy taratasy kely ohatra efa tokony hananana ao an-trano, ohatra ny hoe misy carré carré kely na point kely an, kely mihalehibe mihalehibe ny halehibehan'ilay izy. Dia anontaniana anazy hoe ohatran'iza amin'ireo kay ny hatezeranao teo? Dia amin'izay izany izy mieritreritra hoe hatraiza amin'io tokoa ny arany, ampovoany sa efa tena tezitra be mihitsiny. Dia. Raha miteny izy hoe carré carré ilay hatezerana. Eny e! Dia ny habehany fotsiny no jerena fa tsy maninona na triangle iny na rectangle iny na izay sary mahafinarinaritra amin'ny finaingoana azy eo amin'ny finaingoana azy fa hijerevana fotsiny hoe hatraiza ny fetran'ilay hatezerana. Izay izay hevitra anankiray izay ihany koa dia afaka amoahana fihetseham-po hafa ankoatra ny hatezerana, na hafaliana io na alahelo io, ahafahan'ilay zaza mahafantatra izany hoe hay. Hay ary zao mahazo anah, ahafahanareo ray aman-dreny mahafantatra ihany koa hoe hay ohatran'izao ty rehefa tsy dia tezitra, mety ho pire noho izao zany ty rehefa tezitra be. Zay zany ny atao. Fa raha ny tokony ho izy an, eo amin'ny telo na efatra taona eo manko dia mijanona le manao crise be iny. Fa raha ohatra ka mbola tsy misy fihenany mihitsy le crise, na hoe mbola mitovy foana ohatran'le izy latsaky ny izy telo taona moa zany le enina 36 volana, dia amin'izay fotoana izay no tsara manantona mpitsabo fa sao dia misy antony hafa mety mahatonga anazy manao crise foana. Misaotra anao. Tsisy fisaorana fa mahafinaritra foana mitafatafa eto. Raha fintinina izany ny resadresaka nifanaovana teto dia niresakantsika momba ny hatezeran'ny zazakely 18 ka hatramin'ny faha-36 taona, volana, hatramin'ny faha-36 volan'ny zazakely. Dia ilaina ny fitoniana ho antsika ray aman-dreny eo anatrehan'ireo zazakely izay manao krizy na tezitra be dia tsy voatery avy hatrany dia hitovy daholo ny fomba handraisana ny ankizy raha tezitra izy, misy ny ankizy apetraka fotsiny dia mety tony ho azy, misy ny ankizy mila tambatambazina, mila resahana, fa ilaina ny fampahafantarana anazy ihany koa hoe mba hamoaka, fampianarana anazy hamoaka an'izay fahatezerana izay hoe inona no nahatezitra azy teo, izany rehetra izany ahafahan'ireo ankizy ireo mitombo sy mivelatra manaraka an'izay tokony hoe fitombony araky ny taonany. Raha ohatra kosa ilay zaza ka efa telo ka hatramin'ny 3 sy 4 taona eo, mbola misy an'izay crise be izay, dia tsara ny manatona mpitsabo fa mety efa tsy crise normal ara-dalàna fa efa mety crise efa misy zavatra hafa ao ambadikany. Izay ihany koa ny ivadiantsika amin'ny dokam-barotra indray, isaorana ny Bledina mitondra hatrany ny soso-kevitra sy torohevitra ho antsika ray aman-dreny amin'ny alalan'ny Docteur Sylvia Rakotoarison. Andrapio. Parents natolotry Bledina. Dokam. Fotoana iray manahiran-tsaina antsika vehivavy ny vadimbolana. Tsotra ny vahaolana, Sleepy Lady. Malefaka aoka izany ny serviette hygiénique Sleepy Lady noho ireo akora voafantina nanaovana azy, natao ho zakan'ny vehivavy rehetra. Toa tsy heno akory ny fisiany noho izy manify nefa mifoka sy maharitsara. Tontolo andro mahafinaritra, miaina an-kahalalahana sy tsy misy ahiahy, apetraho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Araka ny efa fantatrao, ny couche Sleepy ihany koa dia manome fifaliana ho an'ny reny sy ny zaza noho izy maharitra mandritry ny alina manontolo. Les épaules d'un gardien portent plus que son nom. Elles peuvent porter toute son équipe, se prêter aux éloges et essuyer les critiques. Et si parfois elles se couvrent de gloire, de pellicule, jamais. Jusqu'à 100% des pellicules éliminées. Jetcom Madagascar sy Starlet Communication manolotra ho anao. Arendrina 2018, fety be ho an'ny rehetra, ny 25 sy 26 jona ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ahitana karazana kilalao maro ho an'ny rehetra, indrindra fa ho an'ny ankizy. Aza adino koa fa misy ny fifaninanana mandihy miaraka amin'ny Danse Encore. Ho avy anentana ny fety, Jess Flavie One sy Jasmine. Aza adino, Arendrina 2018 ao amin'ny Esca Antanimena ny 25 sy 26 jona. Misokatra amin'ny 9 ora ny vavahady. Dès l'âge de 1 an, ce que votre bébé expérimente et apprend participe à construire l'adulte qu'il deviendra demain. Son cerveau et son système immunitaire se développent de façon très importante au cours des 3 premières années de la vie. Dans notre centre de recherche, nos experts ont développé le lait de croissance Apta Junior avec Pronutra Plus, élaboré pour les petits à partir de 1 an pour les aider à construire leur avenir pas après pas. Le lait de croissance Apta Junior de Nutricia, aujourd'hui pour demain. Gillette Mach 3 Turbo offre toujours une meilleure sensation après 10 rasages qu'un jetable la première fois. Les lames Mach 3 ont un double revêtement pour un rasage de plus près avec zéro rougeur. Vivez une expérience incroyable, rasage après rasage. Gillette, la perfection masculin. Caprice. Salto. Manome. Manome hamamiana ny fiainanao. Takela-vy à pleines dents. Mirary asaramanitra feno tsiro ho an'ny Malagasy rehetra. Sabine. Eny, niresaka krizy tsika teo an, fa ty koa krizy hafa mihitsy an, afaka. Baby, I got your stuff. It's not funny, baby. Do you have it? No, I swear it's in the bag, baby. Be gone, demon! Thanks, baby! This is my favorite chocolate! Kopa-tanana ho an'ny ray rehetra rehetra fetin'ny ray rahampitso a! Ataovy izay hampifalifaly any ray fa aza atao ohatr'ireny izy. Ie ty manaraka ity indray a. Misaotra an'i Docteur Sylvia le Mitovitovy, mitovitovy. Ty farany ity a, efa hitantsika omaly izy ity a, mba manala azy kely miaraka amin'ny alika. Za tsy miteny a. Za tsy miteny a. Avy any amin'ny ritsy zany. Zao tsika dia hanaraka ny PMU Madagascar. Sahady. Salama tompoko ô, vao tonga miditra mitsidika mivahiny manolotra miantrano any an-tranon'ny tsirairay dia izay no teny voalohany tonga ao am-bava hoe salama tsika rehetra, salama tompoko ô. Ny zava-misy ho an'ny rahampitso alahady faha 17 ny volana jona andeha ho hanombohantsika azy avy hatrany aloha satria miaraka amin'ny PMU Madagasikara alatsinainy hatramin'ny alahady tolakandro dia misy lalao mandrakariva isaky ny tolakandro eny amin'ireny club course PMU Madagasikara ireny manerana an'i Madagasikara ka le quinté no andeha entiko hoe 61 388 500 FMG na 7270 70 ariary rahampitso alahady tolakandro ny hilalaovana an'io eny amin'ny club course PMU Madagasikara rehetra manerana an'i Madagasikara. Ankoatra an'io dia fotonina matetika etiko le hoe triplé, fotonina matetika eto le hoe jumelé ary fotonina ihany koa le hoe quadruplé eo no eo dia vola miaraka amin'ny PMU Madagasikara eny amin'ireny toeram-pivarotana PMU Madagasikara ireny. Izay antsika vao miditra amin'izao andron'ny sabotsy izao dia tsara resahana ny hoe vola be 879 tapitrisa ariary, 399 millions, un sur cinq aloha ny indice de confiance ho an'ireo rehetra nangataka izany efa fantatrao tanteraka izay, mandahatra ny dimy tonga voalohany miaraka amin'ny PMU Madagasikara izay, misy ihany koa ny atao hoe carte plus miaraka amin'ny PMU Madagasikara 70 millions na 14 tapitrisa ariary. Enghien misy ny lalao, mampiavaka an'izany kianjan'i Enghien izany dia tsotra dia tsotra ho antsika rehetra 22 taona nisian'ny PMU Madagasikara, betsaka ny efa mahalala izay, izao kosa anefa vao hamantatra an'izany dia tsotra be hoe ohatran'ireny koveta fampandroana zazakely ireny, io no atao hoe kianja marindrano na piste plate kanefa be mpamakafaka, be mpiandrandra dia ny deux, 15 et cinq, roa, 15 ary ny dimy. Ireo aloha izany amin'izao fotoana iresahantsika eto amin'ny fahitalavitry ny televiziona malagasy izao, roa, 15, dimy le ambara fa isan'ny be mpilalao indrindra ka iandrandran'ny rehetra ny 79 tapitrisa ariary amin'izao andron'ny sabotsy faha-16 ny volana jona 2018 eny amin'ny point de vente ny PMU Madagasikara rehetra manerana an'i Madagasikara. Mbola eo ihany koa ny Sixte izay 14 partants atao any amin'ny kianjan'ny Maison Laffitte. Ho anao mitady ny indice de confiance an'izany dia hoe deux sur cinq ny indice de confiance ho an'ny antsoina hoe Sixte amin'izao andron'ny sabotsy izao. Ny tolakandro azo adino a! Voateniko teo ny rahampitso alahady, ny tolakandro an'izao sabotsy izao koa hitanao mivantana eny amin'ireny club course PMU Madagasikara rehetra ireny ireo lalao tononina sy ambara eto amin'ny Midi Magnifique ireto. Misaotra anao. Mankasitraka. Tompo foana no mahazo ny loka. Ny any an-trano ihany koa ankasitrahantsika. Tompo foana. Vao tamin'ity herinandro ity. Tompo Ary foana. vao tsy ela Tompo akory foana. izay no Tompo foana. nifandimby satria 3 milliards Bel'Air, 1 milliard tany Alakamisy Nambositra, vao tamin'ny alakamisy 24 millions Brickaville sy Moramanga, Antsirabe désordre tiercé 7 millions, vavolombelona avokoa ireny miaraka amin'ny Team Madagasikara fa izay milalao ihany no mahazo. Misaotra anao. Izay ihany koa no mamarana fandaharantsika tamin'ity asabotsy ity ankehitriny dia mirary soa. Allo allo i allo dokotera e. Allo Docteur Sylviane no mirary soa an'ireo ray rehetra izay miaraka amintsika manaraka manatrika ny fandaharana amin'izao sabotsy atoandro izao satria dia fetin'ny ray, fetin'ny dadan'ity amin'ny lahady. Mirary antsika rehetra rehetra ray an, dadanay indrindra indrindra. Miarahaba an'ireo ray rehetra ary anie, rahampitso tratra ny fetin'ny ray dia ho salama tsara daholo. Misaotra indrindra i Vicky, Vicky. Dia mila Dina daholo dia amin'izay salama tsara. Salama tsara. Crise cardiaque. Zay no mametraka ny veloma mandra-pihaona manaova fety magnifique daholo ny ray rehetra any an-tokantrano any mandra-pihaona ho amin'ny alatsinainy indray. Bye bye. Manome harmonie ny fiainanao. Manome.